vavy mbola mitoy ihany ny fandarana midi magnifique amin'izao atoandro izao dia mbola miaraka aminay eto amin'ny télévision malagasy ianao izao tsika dia andray ny zareo avy eo amin'ny GFM ny filohany miaraka amintsika eto Ramatoa Fanjarazakabonina miarabanao ny mpanaraka ny midi magnifique misaotra nandrina nasanay ya dia koatran'izay dia miaraka amintsika eto ihany koa femme entrepreneur jeune femme entrepreneur dia tsy iza fa Yafsou Lemena miarabanao Yafsou miarabanao Andriamatorina miarabantsika rehetra sy ny mpanaraka ny midi magnifique amin'izao trandro izao mazava ho azy fa iresaka momba ny tontolon'ny fandraharana isika nity fandarana ity dia vehivavy daholo ny fandraharana nentina teto tsy fatorizanao safidy an'izany thème zany fa dia mialina kely izay lehilahy amin'izany sahoana ina tsara moa le GFM GFM zany tambajotra izy io groupement des femmes entrepreneurs de Madagascar ny fanalavana anazy fivondronan'ny fikambanana vehivavy mpandraharaha eraky ny Madagasikara amintsika amin'ny teny zao dia misy fikambanana 12 mpikambana ao aminatiny ireo fikambanandreo dia mpandraharaha daholo ny ao anatiny mpandraharaha formel zany hoe fa manana orinasa mitsangana mandray anjara koa zany amin'ny fampandrosoana ny firenena amin'ny resaka hitra samihafa tsy mbola resinay aloha zany zao ny sehatra tsy formel kanefa ny ny sehatra rehetrarehetra ny secteur d'activité rehetra zany dia afaka raisina ireo mpikambana ireo zany amin'izao fotoana izao dia 20 ny total nisany hatreto aloha dikan'izay zany raha azoko tsara dia fikambanana no mikambanao amin'ilay groupement fa tsy ohatrany hoe Yafsou zao mpandraharaha dia Yafsou no mpikambanao ya ny vehivavy mpandraharaha zany dia manantona ireny fikambanana izay misy any amin'ny faritra ireny ohatra hoe inona zao ohatrany hoe fikambanana ao anatin'ny GFM zany misy 12 araka ny teneniko teo misy ohatrany hoe ny any Boeny zao ny anarany hoe entreprendre au féminin Boeny de Boeny misy ny any Diego femme entrepreneur de Diego femme entrepreneur de Nosibé femme entrepreneur de Toamasina dia entreprendre au féminin Haute-Matsiatra ny fikambanana dia misafidy ny anarana tia nitondrana ny fikambanana misy azy raha pitso na raha afaka pitso zany misy fikambanany vehivavy mpandraharaha resaka eo amin'ny sehatra ny tontolony ny tourisme ohatra na resaka nouvelle technologie dia raisinay an-tanandroa afaka miaraka afaka miditra ao anatin'ny groupement des femmes entrepreneurs de Madagascar. Misy tiako resahana hoe inavy ny secteur d'activité ireo olona ireo zany amin'izao fotoana izao efa amin'izao fotoana izao zany dia ny secteur d'activité misy aloha ny mpikambana ao aminay dia ny agro-industrie agroalimentaire ny resaka tourisme mazava ho azy misy olona manana restaurant misy manana hôtely ny resaka artisanat malalaka be io moa ny tena hoe amin'izao fotoana ny tena hoe asa tena endreketan'ny vehivavy ny resaka textile misy koa ny resaka santé ny éducation misy manana école institut professionnel sehatra maro samihafa misy ny BDP misy ny resaka exportation na produit rehetrarehetra vanille produit ny afatarany olona ny ivelany antsika ny resaka grain sec sy ny sisa ohatra ka mitodika any amin'ny Yafsou Lemena inona zao ny tena hoe tombony raha ataoko amin'ny teny frantsay tsotra izy dia hoe inona ny intérêt n'ilay entrepreneur sy ny association hiditra ao anatin'ilay groupement ny intérêt moa zany ny lazainao teo betsabetsaka ihany ny fiarahana ny fiarahana amin'ny izay samy entrepreneur zay aloha voalohany indrindra ny fahitana ny mpandraharaha hafa akoatra ny eto Antananarivo ohatra ny lazan'ny Ramatoa Fanjanazy teo fa manina moa zany fifaneraseranay miaraka amin'ireo mpandraharaha any amin'ny province ohatra ny hatramin'izay natao amin'ny fikambanana groupement ana sy teo amin'ny femme entrepreneur Antananarivo moa izay misy ana dia nisy intelo angamba zay raha tsy diso Ramatoa présidente no nandehananay netrehanay fivoriana tany ivelany niaraka tamin'ireo mpandraharaha efa zadraraha any ivelany
dia misy ny fifandraisana sy ny fifanakalozana traikefa any amin'ireo zay efa tena efa manana traikefa tokoa mihoatra amintsika eto Madagasikara. Ao anatin'ny groupement io mino aho fa misy ny mitovy sehatrasa iarina zany hoe concurrence ry zareo tsy olana ve zay? Aminay zany dia efa culture kolontsaina apetraka mihitsy le izy tsy misy concurrence amin'ny asa moa mazava ho azy concurrence efa ao anatin'le tambajotra zany dia efa napetraka fa matoa tafaraka ary miditra anatina tambajotra ianao dia mitady tombontsoa. Raha ohatra ka manana activité ianao mitovy amin'ny hafa dia ao anatin'le tambajotra mihitsy ny ahafahanao mifampiresaka mijery hoe inona ny zavatra mety tsy nety tamin'ny zavatra nataonao. Zay ny aloha ny anankiray. Faharoa manarak'izay mety misy koa opportunité d'affaires mety afaka iarahana. Raha ohatra ka misy manao commande na 1000 pièces ana resaka arana tsy maharaka ny anankiray. Zavatra majinijinika ohatran'izany tsy eritreretina satria tsika malagasy koa tsy afenina zany matahotra ny fifaninanana. Izahay zany dia miezaka mihitsy hoe fifaninanana masina io ary isika vehivavy mila mitambatra anatina tambajotra ohatran'io mba ahafahana miatrika ny tsena zay misy eo apita fantatra tsara nefa miaraka milalao entre guillemets hoe ny resaka tsena eo anatrehan'ny lehilahy fa eo anatrehan'ny zao tontolo zao sarotra ny vehivavy dia fahitany anazy fa tonga ny fotoana tokony iarahana miatrika an'izay zavatra zay. Ny fahatelo manarak'izay dia hoe zay fifaninanana zay dia tokony atao tombontsoa raisina amin'ny lafiny tsara zany amin'ny lafiny pozitiva hoe satria zay lalana nalehany mety tsy nalehako zay lalana nalehako mety ho alehany dia aiza zany ny ahafahantsika hoe mba mijery hoe kolotsaina ohatran'izay zany no ezanay apetraka ao anatin'ny groupement des femmes entrepreneurs tsy mametra mihitsy zahay amin'ny ankapobeny ny hoe tsy maintsy hoe olona folo ihany no anatin'ity sehatra ity kanefa tsy afaka nihiditra ny any anatin'ny fomba fitantanana fikambanana tsirairay matoa nametraka izahay filoha rehetrarehetra eraky ny faritra fa tokony aleo tena reo fikambananareo dia satria samy manana ny anitra ho azy samy manana ny fomba hitantanany azy tsy izahay ny groupement des femmes entrepreneurs zay mitantana zany no mametraka fa ny any amin'ny fototra misy nireo vehivavy any amin'ny faritra tsirairay zay manana ny mahizy azy zay manana ny fomba fijeriny azy no mivondrona ao anatin'ny fikambanana misy azy zay ny mampatonga ny hoe ny groupement zay misy anay ny groupement des femmes entrepreneurs dia groupement ana association fa tsy avy any ambony akory zany miimposé ana hoe mametra n'le fomba fitantanana na fomba fijery zany hoe raha ataoko banky tokana zany dia hoe miara-mandroso dia miara-melehibe zay mihitsy ny tena teny filamatra netiko misorina hoe miara-mandroso manana ny traikefa samy manana ny lalana zay fanalehany manana ny abeany orinasany manana ny faritra misy azy ahoana isika malagasy ahoana isika vehivaviny tsy afaka hitambatra ao anatina tambajotra iray hiatrehana na ny resaka hoe tsena eto tany-drazana fotsiny arany dia efa sarotra mahatoka anao fa na hoe ny ezaka nataonay hoe ahoana ny fakahitany vehivavy mpandraraha any avaratra ifanena amin'ny any atsimo ny any andrefana zany ane dia efa zavatra tena sarotra nefitsika hiazakazaka andeha ho any ivelany aloha ny atao amintsika tsara koa mijery any ivelany satria zay koa ny tanjonay mampafantatra amin'ireo vehivavy ireo hoe ahoana ny tontolon'ny asa. Ao anatin'ny tontolon'ny fandraharana ny vehivavy isika amin'izao fotoana izao manahoana kay ny anjara toeran'ny vehivavy eto Madagasikara raha ao anatin'ny resaka fandraharana amin'ny ankapobeny no resahako fa tsy te hiditra kipitsony kely hoe any amin'ny politika na ary amin'ny ekonomika na any amin'ny sosialy no fa tena amin'ny ankapobeny manahoana ny fandraisana anjara ny vehivavy zany zao ny anjara toerany. Ny anjara toeran'ny vehivavy zany zao amin'ny raha ny eto Madagasikara no jerena tsy manana chiffre tena afaka manaprofo an'izay tsika fa raha ny fijerinay anazy aloha dia hoe tsy mena mitany any pays any firenena afrikana tsika satria rehefa mandeha any ivelany dia jerena fa kay tena manana vehivavy miditra amin'ny resaka fandraharana tsika aloha voalohany indrindra satria misy mila fahasahiana ny mandraharaha
faharoa manarak'izay misy kolotsaina koa efa mipetraka mihoatra noho ny any amin'ny firenena hafa eto Madagasikara azo lazaina zany fa efa manomboka mandroso raha jerena manao jery kely 20 taona tao alohatsika tsy dia eny ny resaka fandraran'ny vehivavy amin'izao fotoana nefany dia tena efa mibahana be mihitsy io mety tsy mbola tena mahita ny tombony idirana any amin'ny resaka tambajotra efa misy tambajotra samihafa eto amintsika na vehivavy na ohatra ny hoe miaraka ny lasy ny vavy zany eto Madagasikara fa ny toeran'ny vehivavy aloha zany zao indrindra fa ny tanora dia hita fa tena miely tokoa ary manana anjara toerana tena mahavelombolo ho anay zoky kely izay nandihy toerana sy nandihy lalana kely dia hita hoe efa misy fivoarana eto Madagasikara mbola betsaka ny tokony atao fa efa misy toerana Yavsoa rehefa miresaka hoe vehivavy aminareo vavy nametrahako afantany fa ohatra manavanana any to dia mitodika atao amin'ny Yavsoa rehefa miresaka hoe vehivavy dia tafiditra ao anatiny koa ny fiainatokantrano manahoana ny fandanjalanjana la hoe vehivavy mpandrara tatana orinasa mitatana olona lehibe be lehibe ao anatin'ilay orinasa sy ilay fiainana ao atokantrano hoe mbola mila manaraka ny entimodin'ilay zanako mbola mijery n'ilay zanako salama mbola mijery n'ilay mbola mipasoka ny akanjon-dramoseko aka io rehefa avy eo manao an'izay eto anatrehana ny teny an'izay zavatra zaiko eto vonina ny aina zao ie sarotsarotra ihany aloha le izy fa tsy maintsy atao misy ianao teo hoe effectivement mivoaka amin'ny maraina mieritreritra ny ankizy manaraka ny ankizy andeha hianatra nefa tsy maintsy eritreretina koa ny fandaharam-potoana any am-piasana karakara ny sakafo pasoka ny pataloha sy ny somisin-dramozay rehefa andeha hiasa izy amiko manokana aloha hatramin'izao aloha tsy dia tena misy olana firy fa io arakaraky ny fomba hitondrana azy ihany dia tsy misy olana aloha hatramin'izao vita le izy ohatra hoe ny fanjave zao ohatra ny vita ny manasaraka hoe ilay fahasorenana tao am-piasana tsy tonga ko any an-trano fa miova mihitsy na le hoe le fahasorenana tao an-trano tsy tonga tany am-piasana safidy ny idirana amin'ny resaka fandrarana dikan'izay zany miezaka zany tokony mahavita n'izay zavatra na mafitakinina raha ny fandehan'ny fitantanana orinasa dia zana mihitsy mba tsy fanitsaka izay zavatra io ngamba tsy amin'ny resaka fandrarana fotsiny hoe no mampandrara fa rehefa vehivavy no manao safidy hiasa na hiasa manolana na hiasa tena dia tokony hianatra an'izay satria manimba n'ilay tokantrano ilay izy aloha voalohany indrindra faharoa manarak'izay manimba ilay ankohonana ary fahatelo izay tena tsy ambany zavatra manimba ho an'ny tenanao ihany koa anao dia amiko zany ilay izy hoe rehefa tafiditra amina resaka fandrarana ianao indrindra fa rehefa tonga amina sehatra hoe efa somary misy fandehanana ny ivelany na amina fivoriana matetitetika dia mila mianatra ozy izy hoy aho satria tsy ahiatany ankibondreny akory zany izay no mampatonga le hoe zava-dehibe le mizara ny zoky izay efa nandihy lalana teo alohanay mizara aminay zandry zahay koa manana didy sy andraikitra mizara amin'ireo zandrinay izay ao anaty hiditra anaty fandrarana na efa anaty fandrarana na vao manomboka satria betsaka ary chiffre efa hita mihitsy io be da be ny vehivavy ao anaty miditra anatin'ny fandrarana dia miditra koa amin'ny resaka fisarahana betsaka ny tokantrano misaraka zany rehefa ohatra ka tsy hay zany no mandanjalanja io fiainatokantrano sy ny fiainana amin'ny resaka fandrarana io fa mazava ho azy ny betsaka koa ny ezaka nataon'ny lehilahy amin'izao fotoana ny lehilahy ny vady ny vehivavy ao anatin'ny fandrarana dia mandray andraikitra koa amin'ny tokantrano tsy mitovitovy zany efa io manaraka ny toetrandro efa manaraka ny toetrandro ny teknôlôjia ohatra n'izay dia ny lehilahy koa hita fa misy fiezahana mandroso tsy eto amintsika eto Madagasikara mbola betsaka satria tsy miteny amin'ny anaranay eto andrenivohitra fotsiny akory zahay eto fa tena miresaka solotena zany andreo vehivavy rehetra ny amin'ny faritra fa mbola betsaka ny ezaka amin'ny faritra fa azo atao hoe efa misy fiezahana koa satria io fiovana io tsy ny vehivavy kory ny hoe io fa ny lasy ny vavy zay le hoe miralenta